Faly miarabanao manaraka an'itia cours vidéo ty indray ny tenako a. Arnoel Radomanana no anarako. Androany tsika dia hanomboka hiditra lalindalina amin'ny système. Izany hoe système réseau moa izany no tena tanjona ifampizarantsika eto a. Fa ny amin'ity androany ity izany dia hijery amin'ny lafiny système indray tsika. Ombotoa 12.4 ty ampiasaiko ty a dia no ao anatiny ao a 3.2.0-23-générique 64 bits moa izany ty système izay iasantsika ity. Console izany no tena ho resahantsika androany. Inona no ilana ny console? Ny console dia interface manelanelana ny mpampiasa sy ny noyau. Noyau izany efa fantatsika ty RLU fa io izany no rindrakajy fototra mampiodina an'le masinina. De ao anatin'ny microprocesseur moa izany a no misy ny algoritma mitantana ny firindran'izany noyau izany. Noyau Linux dia azo amin'nyrehetrarehetra adika ovaina sy ampiana arak'izay hitiavantsika azy satria tafiditra ao anatin'le hoe open source izy izany dia ny code source ampiasainao anatiny izany raha mahaliana anao antsika developeur dia afaka azontsika. Izay izany mikasika ny antsoina hoe console. Eto izany a dia ao anatin'ny console tanteraka tsika. Ko ny mampiavaka an'ity console ity a dia aingakaingana kokoa izany no baiko azo satria tena tonga di any anatin'ilay noyau izany a no miantefa ny baiko izay homeny ligne de commande. Averiko eto ihany moa izany fa ny teny ampiasainy eto ialana tsiny indrindra amin'ireo akademisianina sy ny mpandala ny mamalagasy fa mifangaro satria tsy voafehako izany ny teny ny ity cours ity amin'ny teny malagasy ranoray dia tsy maintsy mifangarongaro ilay izy ka ialana tsiny amin'izay hoe mety tsy mitovy fomba fijery. Fa ny tanjona eto izany dia fifampizarana mba ahafahana mandroso izany izay no tanjona. Alohan'ny hidirantsika amin'ny ligne de commande voalohany izay hojerevantsika dia tsara mijery ny architecture de dossier atao anatin'ny Linux. Tena samihafa fa tsy mitovy amin'ny Windows ny Linux. Any amin'ny Windows izany tsinona raha mijerintsika dia hoe C2 point dia ao anatin'izay misy ny programme files sy ny file système rehetrarehetra. Dia ao anatin'ny NCN koa izany misy ny mes documents dia tehirizinao daholo repertoire rehetrarehetra. Ao anatin'iny koa misy ny base de registre. Dia ao anatin'iny C2 point koa misy bootloader izay mitahiry ny démarrage. Izany moa izany resaka système daholo izany atoriko anao izany. Fa aty amin'ny Linux kosa izany izy dia tena misy repertoire mihitsy samy hafa. Avao tsara izany hafa ny antsoina hoe repertoire, hafa ny antsoina hoe fichier. Izany hoe ny repertoire izany dia karazana classeur io. Ary ny fichier dia karazana hoe feuille ao anaty classeur. Dia ny dossier moa izany armoire be izay misy azy. Izany hoe avao tsara ihany izany ireo zavatra anakitelo ireo dossier, repertoire, fichier. Dia eto izany tsika dia hijery ny dossier, ny firafitry ny dossier aty amin'ny Linux architecture de dossier izay efa nambarako teo fa hoe zavatra samihafa mihitsy. Ny dossier voalohany hojerevana izany dia ilay repertoire hoe bin. Io bin io dia misy ny programme exécutable rehetrarehetra. Dia rehefa hitsofoka ao anatin'io tsika dia mampiasa an'le commande change directory na cd. Izay izany io commande io change directory. Io cd io dia commande ahafahana miditra any anaty repertoire. Fa io soratra tazantsika io izany dia ny mpampiasa dia ny séparateur dia ny anaran'le masinina dia séparateur dia niveau d'autorisation. Izany hoe le nouvelle io izany anaran'ilay olona mampiasa. Ny arobase dia séparateur. Ny nouvelle tiré latitude tiré E43 00 dia anaran'ilay masinina iasana.
ni deux points des séparateurs ni tilde dia niveau d'autorisation ça nous est simple là utilisateur zany le olona miasa eto raha tiatsika hivadika super utilisateur io a izay manana fifehezana route io le ambony indrindra dia ataontsika sudo tiret s dia mangataka mot de passe izy a dia tapena ny mot de passe dia jereo fa nivadika dolara le dièse le dièse a nivadika dolara plutôt zay zany ny fandehan'ilay niveau d'autorisation a zay tokony ho fantaritsika voalohany indrindra zany a dia hijery an'ilay répertoire binntsika raha te hitsofo koa zany a dia manao cd a espace lasa bin dia jereo fa mivadika le izy a tafiditra anatin'le binntsika dia listena reo zavatra reo reo tazantsika reo zany ny programma exécutable rehetrarehetra mariaky fa tsy mandray fichier tsy mandray an'ny extension an'ny fichier point exe aty anatin'ny linux fa point deb zany a no hoan'ny distribution debian sy ny ubuntu ny ray dat moa zany sy notre distribution fa dia ny rpm ho fantatsika ihany zany zany rehefa misahatrytsika iverina anatin'ny répertoire de base a dia mitape cd jerevako indray zany ny ao anatin'ny slasa om tsaratsara ianao a raha azo atao dia mandraisa taratasy stylo fa maromaro ihany zany ka so mety tsotadidy ilay izy ny slasy binna dia misy ny programme exécutable ozy izy tsika teo a ny slasy om cd espace slash om de valideko amin'ny tous d'entrée a tafiditra anatin'ny mamandray a inona ny ao anatin'izany répertoire personnel d'utilisateur ny mpampiasa rehetra zany a atao amin'ity machine ity de ao anatin'io slash om io no ahitantsika azy manarakaraka ny slash om dia ny slash boot miverina foana tsika amin'ny répertoire de base a de manao cd fotsiny cd espace slash boot arak'izany boot zany zany inona ny dikan'izany a ny répertoire boot zany dia misy ny fichier de démarrage n'ilay système d'exploitation zany hoe ny fichier de démarrage ny teo ubuntu 12.4 LTS ty zany dia ao anatin'io boot io raha misy olana zany ny démarrage a na misy zatra mamperitreritra tokony ho jerevanao dia ao anatin'ity boto ty ianao no mijery manarakaraka ny slasy bot dia ny etc cd a espace slasa etc inona indray ny ao anatin'izany ny ao anatin'izany répertoire etc zany dia ny fichier de configuration nylay masinina mihitsy zany no ao anatiny ao manarakaraka ny slasy etc a dia ny slasy var mazava ho azy fa ny variable zany no ao anatin'io ao tonga de mazava be le anarany manarakaraka ny var zany a dia ny fichier a temp espace temp cd espace temp io moa zany a de fichier temporaire zay ny ao anatin'io ao zay zavatra nampiasaina programme anakiray zany ka tsy maharitra ny fampiasana anazy fa vetivety monja de ao anatin'io temp io no hita ny user cd espace lasa inona indray ny ao anatin'izany a ny ao anatin'izany zany dia ny fichier d'installation ny programme rehetra zay mety mandeha ao koa ary ho jerevantsika farany a dia ny route route zany cd a slasa route de jereo tsara zany fa tsy avelan'ny miditra ao a ny antony a dia mila n'ilay mot de passe n'ilay mpampiasa farany ambony zany mot de passe n'ilay super utilisateur zany no afaka mandeha makao io le nataoko teo hoe sudo moins zany rehefa ao tsika de
zay vao tafiditra ao anatin'io rody io. Raha manao LS zany tsika dia reo indray no ao anatiny ao, manana an'le privilège afaka manova zany tsika rehefa ao anatin'io fifehezana farany ambony indrindra io. Veriko kely a, ny ambony indrindra amin'ny nivoan'ny fisiato anatin'le nexus zany dia ny rota, io zany no rasinina io rota io. Miankina amin'io daholy a reo zanany rehetrarehetra anontanisaintsika ireo. Raha raisina ao an-tsaina zany dia io silasa rota io zany ny ary ambony indrindra dia ny répertoire bin, homme, bouta, etc, var, temp, useur, sns, dia eo ambanin'io avokoa. Ny commande nampiasaiko mba hidirana ao anatin'izy teo dia ny change directory na ny cd. Tsara ho tadidiana zany zay. Dia ajanontsika teo aloha zany a ny androany a fa hidirantsika tsikelikely zany a arakaraky ny fahasarotany.